Yo, hafatra ho an'ireo mpitondra, minia manitsaka ny soa maha olombelona, minia manitsaka ny soa maha malagasy, tsy mitandro kory ny fiarahamonina, faly ny handroaka ny vola aman-karena ao Madagasikara, Madagasikara antsika rehetra, yo eh, ah, aoka izay ny fangejana. Antso avy anao ary filoham-pirenena, mijaly malagasy raha eto no jerena, aondrana le volamena sokatra andramena, harenantsika gasy reny harenam-pirenena, sasatra mitady izy mandramaton'aly, vao misy ratra kely to de tribunaly, tsy mba tsapanao mintsy vahoaka anie mijaly, ny olona sahirana. Nareo tena mifaly raha sendra ny aretina izy tsy andeha à l'hôpital. Tsisy mety manana dia miaritra marary. Nareo tena mizesty eny ambony 4 4. Vahoaka ty sahirana mandeha tongotra mi-battre. Mangataka aminareo izay mpitondra fanjakana ambony voninahitra sy ambonin'ny lalàna. Aza dia variana manapa-pahefana fa eto Gasikara misy tany aman-dalàna. Fa marary zay matory an-dalambe, zarazarao ihany le vola be da be. Anaty paosinay tsy misy na sase, Nenareo any tô vola am paquet. Oka no frôle, miankina amle ministra ol zao ny baolina, apasipasiny eo de veo omeny coup de tete, vaovao mahasoa teneniny aparitaka gazety, reny sofinay ireo mpanatina radio hoe eto gasikara hono asiany se robot, nohanina ange tsisy e, f'izany tsy mahavelona, nareo ve mody adala sa hoe tena dondrombelona. Samy tsapatsapanay vahoaka mantra dia miselina fa pitsiny iny ray milaza nangana tonelina tsy vanona le politika ratsy aleo avalona nahita lela vola teo amin'ny seza dia nijanona mana dia mody mba mipiritsika mangina frista mangina hoe 50 fanampiana dia 10 000 mangina dia mantra le vangina dia mba hikôzy kely zay ve felany nangina. Fa le gasy kely idonam-pahoriana Nankaiza ny olomanga sa hoe tapitra nariana Raha zao foana ny ainana dia ngamba aloha tsy lasa Fa ny ankamaroan'ny gasy rehetra tapitra tsy.